Ny 14 jolay 1883 no nandraisan'ny fanjakana, raha ny ambony 13 jolay 1883 Ranavalona faharoa. Nambarany tamin'ny kabary voalohany nataony fa izy no nifidin-dRanavalona faharoa handimby azy. Ny fanamafisina ny fanendrena an-dRalaiarivony sy ireo namany rehetra ao amin'ny fitondram-panjakana izay voatendriny 1881 no fanapahan-kevitra noraisiny voalohany. Nohamafisiny ihany koa fa tsy ekeny ny hahazoan'ny Frantsay an'ity tany ity, ary tahaka an-dRanavalona faharoa dia nametraka ny fanjakany eo ambanin'ny fiarovan'Andriamanitra izy. Ny 22 novambra 1983, izay daty tsingerin-taona naterahany no nofidiny nisehoany tamin'ny vahoaka. Araka ny fanao dia manomboka tao an-dohany ny lanonana ary notohizana ary nofaranana teny Mahamasina. Niakatra teo ambonin'ny vatomasina teny an-dohaly ny mpanjaka, dia nandray ny hasina natolotra azy tamin'ny anarany ambanilanitra. Ary nony avy eo dia nidina nankeny Mahamasina, ka niakatra tao ambonin'ny vatomasina nanao ny kabarim-panjakana. Toy izao ny fotopototry ny kabariny. Nisaotra sy nankasitraka ny vahoaka tonga nanatrika ny fotoan-dehibe izay nandraisan'ny fanjakana ny mpanjaka. Nanome toky ny tenany fa izy no andrin'ny malahelo, voninahitry ny manana. Hitondra fiadanana ho an'ny ambanilanitra ary hitondra fanjakana araka ny rariny. I Rainilaiarivony izay nahavita betsaka teto amin'ny fanjakana no mbola tendreny ho lehiben'ny ambanilanitra. Toy ny mpanjaka rehetra teny alohany dia matoky ny foloalindahy izy ary nametraka ny fanjakany eo ambany fitahian'Andriamanitra ihany koa. Tao aorianan'ny kabarin'ny mpanjaka dia toy izao indray ny valin-kabary nataon'ny praiminisitra. Isaorana Andriamanitra nametraka anao hanjaka amin'ity tany ity. Raha misy mitady haka an'ity tany ity hoy ianao dia hitsangana aho hitomban-dahy hiaro azy. Matokia ianao fa indreto izahay, ny ambany lanitra sy ny tafika nohana anao ka tsy homentsika olona ity tany ity na dia ohatry ny voan'akotry aza. Izaho Praiminisitra, ny vahoaka rehetra ary ny foloalindahy dia hanao mandatehezina ny ainay hiaro ny tanindrazana ka hampiseho marina fa Ianao no Mpanjakanay. Vonona izahay hifandray ara-pihavanana amin'ny firenen-kafa, fa raha izay hangalana ny tanintsika dia lavinay. Voalazanao fa manohy maha Praiminisitra ahy aho. Fantatrao fa adidy mavesatra mahazatra hatramin'ny mpanjaka maro nifandimby izany, ka matokia fa raha mbola velona koa aho dia hiaro ny fanjakanao. Dia fanjakan'Andrianampoinimerina navelany taminao. Taorianan'ny kabary dia nandeha nisafo ny foloalindahy ny mpanjaka. Nony niverina tamin'ny toerany izy dia indrisy fa latsaka avy teny an-dohany ny satrom-panjakana. Ka taitra sy nalahelo ireo olona rehetra nanatrika teo fa sao dia fambara ratsy izany.